Zay ny amin'ny fa hivadika pejim-bavao afatateraka kosa indray isika manomboka eto. Maromaro ireo fanamby izany ministeran'ny indostria sy ny fampandrosoana ny sehatra tsy miankana hotratrarina raha tsy ilaza fa tsy ny fanarenana ny sirama, ny fanokafana indray ny sucoma ary ny fanomezan-danja ny sehatra ifanakalozan'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankana na ny plateforme de dialogue public privé. Dia ireo jerentsika ny andininy ao anatin'ity fandedidina ity. Tetikasa lehibe voalohany indrindra ny atrehantsika zao ary efa nanomboka tamin'izao volana oto zao ny ataontsika hoe ny debut ny asa ao amin'ny sirama Brickavelle, ary efa manomboka ho iasa satria efa manomboka manolo andreo moteur, manolo andreo asa maromaro, efa manomboka ny fidiran'ireo mpiasa taloha. Midika zany fa mifarany volana zao ireo olona andray ny karamany amin'ireo mpiasa taloha, nefa firy taona zay tsy naisan'ireo olonareo, navelan'ireo hatramin'izay napetraka toy fotsiny, efa manomboka ny asa. Ary amin'ity taona ty zay amin'ny farany taona dia amin'ny taona 2016 dia afahatsika makatra mahazo ny vokatra voalohany avy amin'ireo izinareo. Ary aoetrakatsika amin'ity volana ity na amin'ny volana ambony eo no nataontsika ny pose de première paire en début na asa. Fa zao ny efa misy manomboka ny asa teny zao. Zay ny isan'ny voalohany indrindrany. Eo ihany koa tsika mijery amin'ny tontolo ambanivohitra ohatra anomboka koa amin'ity taona ity ihany koa ireo fametrahana amin'ireo petite usine any amin'ny faritra tena lavitra indrindra, hoe any amin'ny faritra hoe tsy mila mandeha andro telo andro na efatra andro vao tonga an-tanàn-dehibe anankiray, manao petite usine de sucrerie tsika miaraka amin'ireo mpamatsy vola tony onudi zany any union européenne, anomboka daholo zany amin'ity taona ity. Maromaro ia hojerevantsika akaiky amin'ity taona ity koa, fa tsy maintsy anomboka ihany koa ny famerenana ny sucoma, tsy maintsy ataontsika izay ary nisan'ny laminasa ho apetraka ino moa irahana mandinika miaraka amin'ny gouvernement manontolo miaraka amin'ny filoham-pirenena zay. Ny ezaka amin'izao fotoana zao dia ma ametrakatsika ny code d'investissement apetraka eto Madagasikara, manomboka miara-miasa amin'ny sima zay, miara-miasa amin'ireo mpamatsy vola rehetrehetra, hoe tsy maintsy ataontsika ihany koa miezaka manomboka an'izany zay amin'izay fotoana zao de nefa eo an-dalana mpanaovana zany. Eo ihany koa tsy afentsika fa dradradrantsika hetramin'izay foana firy taona dradradrantsika ny natontsika dialogue plateforme de dialogue public privé amin'izao fotoana zao tena efa manao anazy zay a eo ambany fahefan'ny président de la république Ratsiana Mampianatra zany rehetrarehetra zany, ary tena ny efficaciteny zay no président ny comité de pilotage, zany hoe maromaro le ministre anatiny io de zavatra discutena anatiny io zao zao de mena zava-dehibe no vokatra zany plateforme de dialogue public privé zany de ny famoahana ny décret d'application sur le zone franche efa mipetraka, ary zany ny andrasana firy taona lalàna tamin'ny 2007 zao tsika vao navita an'le izy avy aminy nametrahana anyo dialogue public privé io nahafahatsika mandeha amin'izany ezaka zany. Maromaro ia code des investissements maromaro.